Ho fanatanterana ny politika fanadiovana ny tanàna Antananarivo ihany koa dia niroso tamin'ny fanadiovana ny sisin-dalana sy fanalana ireo sarety tsy manara-dalàna ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo renivohitra. Andao arahana ny akon'izay fepetra izay miaraka amin'ny namana Lova Ramanantsoa sy Jacquino Raikotomana. Sarety 30 mahery voatery nampidirina foriera, tsy latsaka izay ihany koa ny fiara nasaina ny esorina teny amin'ny sisin-dalana. Io ny vokatry ny operation sarety sy ny fanadiovana trottoara izay nisahan'ny fiadidiana Antananarivo renivohitra sy ny polisy pirenena nanomboka androany. Etsika izay tafiditra indrindra ao anaty fampiarana ny politika fanadiovana ny tanàna. Nanomboka tamin'ity herinandro ity izany, izany hoe ny omaly hatramin'ny faran'ny herinandro dia nanomboka ny operation izay sarety ary fanadiovana ny trottoara, ny lalam-bahoaka, lalan'ny tobile, fanalana an'ireo fiara izay mandelingelina ny stationnement, manao double stationnement ary manao stationnement interdit. Nanomboana azy dia ny soarano, beoririka ary antanomena. Atreto izany dia efa mahery ny 20 ny sarety efa nampidirina foriera makasika an'izay. Ary eto dia tsipy ihany koa ho an'izay olona manakarama an'ireny sarety ireny, satria efa nampianarina azy ireny ary ampianarina ihany koa itsika ataoko hoe mahalala izay maniraka azy ireny fahazavitahana izy. Ny heura ahafahan'ny sarety mivezivezy dia maraina alohany amin'ny 7, dia apartirany amin'ny 10 ndray izy afaka mandeha hatramin'ny 8:30 ary ny amin'ny 2 hatramin'ny 4 izay ihany ny fotoana ahafahan'ny sarety mivezivezy. Ny ankoatran'izay izy dia tsy afaka mivezivezy, ary indrindra indrindra ny eto amin'ny centre-ville dia tsy azo andana ny sarety naoviana rehefa voalaza ny arrêté préfectorial izay 061 tamin'ny taona lasa iny no nivoahana. Efa ho 5 volana nanaovan'ny fiadidian'ny tanàna Antananarivo ny fanentanana ho fanovana toetsaina sy fampanarahan-dalàna ny olom-pirenena tsirairay. Miantso arak'izany ny CUA mba hanajanatra ny lalàna mifehy ny fifamoivozana sy ny arabe.